Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao indray, azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra, mandray fampianarana, sakafom-panahinao amin'ity andro anio ity. Ao aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alarobia 4 Desambra 2024, Ibanjinana ny lohateny manao hoe Manery tena ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, aoka hangovitra ny firenena. Mipetraka amin'ny kerobima izy, aoka hihorohoro amin'ny tany. Lehibe any Ziona Jehovah, ary avo ambony firenena rehetra izy. Aoka hidera ny anaranao lehibe sy mahatahotra ireo, fa masina Jehovah. Ny herin'ny mpanjaka dia tia rariny. Amin'ny toerinao ny fahitsiana, fitsarana sy fahamarinana no ataonao eo amin'i Jakoba. Manandrata an'i Jehovah Andriamanitsika ianareo, ka miankofa eo anatrehany amin'ny fitoeran-tongony, fa masina Izy. Amen. Sasao madio aho ho afak'heloka. Ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Mpanota tsy mandà, kanefa ela mamela, mamela, mamela e mamela. Ny heloko, ny heloko, Jehovah ô. Sambatra ny olona izay voavela heloka sy voasarona ny fahotany. Izy no handova ny fiainana mandrakizay. Mamindra, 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 mamindra. Mamindra fo amiko Ianao Jehovah ô, Jehovah ô. Mamindra, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko, Jehovah ô. Fa be ny heloko. Sasao madio aho ho afa-keloka. Ho mendrika ny lapana. Ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mpanoro hevitra tsara Ianao, ka mitondra fahavelomana ho anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary mey voninahitra ny anaranao masina izay, Tompo ô, noho izany halehiben'ny fitiavanao anay izany. Mahatsiaro ny tenanay koa izahay fa tsy tanteraka. Tompo ô, noho ny fahamasinanao. Manatona ao am-panetren-tena izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina, mba haizanay manery tena eo anatrehanao Andriamanitra, ka hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao Ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny Filazantsara araka an'i Lioka. Lioka toko faha-18 manomboka ny andininy faha-9 ka hatramin'ny faha-14. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Jesoa nanao ity fanoharana ity tamin'ny sasany izay natoky tena ho marina ka namingavinga ny hafa. Nisy roalahy niakatra teo an-kianjan'ny tempoly hivavaka, ny anankiray Fariseo ary ny anankiray mpamory hetra. Ilay Fariseo nitsangana ka nivavaka nitokana hoe, Andriamanitro ô, misaotra Anao aho fa tsy mba tahaka ny olona sasany, izay mpanao an-keriny, tsy marina, mpijangajanga, na tahaka io mpamory hetra io aza. Mifady indroa isan-kerinandro aho, mandoa ny fahafolon-karena amin'izay azoko rehetra aho. Fa izy mpamory hetra kosa nijanona teny lavitra eny, sady tsy nety niandrandra ny lanitra akory, fa nitehi-tratra ka nanao hoe, Andriamanitra ô, mamindrà fo amiko mpanota. Lazaiko aminareo, izany lehilahy izany nidina tany an-tranony, efa nohamarinina noho ny anankiray, fa izay rehetra manandra-tena no haetry, ary izay rehetra manetry tena no hasandratra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, manonona ny fiadanan'ny Tompo aminareo amin'ny alalan'ny teny izay omeny antsika indray, dia azontsika mandinika ny tenantsika ao amin'izany. Ny hofonaina ho antsika anio izay novakiana tamintsika teo, Filazantsara Lioka toko faha-18 andininy faha-9 ka hatramin'ny faha-14, dia tantara milaza ny fanoharana nataon'i Jesoa ny amin'ilay Fariseo sy mpamory hetra. Izany ry havana no tazana eto. Ny toe-po ifandraisana amin'Andriamanitra. Manao ahoana izany? Fomba nentin'ilay Fariseo sy ilay mpamory hetra nivavaka tamin'Andriamanitra no asehon'ny Soratra Masina ho antsika amin'ity anio ity ry havana. Hita taratra eto ny toe-po mendrika ankasitrahan'Andriamanitra raha mivavaka. Ka noho izany, tandremo ny fanamarinan-tena. Tandremo ny fanamarinan-tena. Niavaka ity tonom-bavaka nataon'ilay Fariseo. Nisaotra an'Andriamanitra ihany tokoa izy, kanefa nitsara ny hafa, nitanisa izay heveriny fa fahotan'ny hafa, nanamarina ny tenany sady nitanisa ny ezaka nataony ho amin'ny fanarahany ny fombam-pivavahana fanaony. Tsy nankasitrahan'i Jesoa Kristy izany tonom-bavaka nataony izany. Tandremo ry havana, ny toe-po entina mifandray amin'Andriamanitra. Malala ny fiainanao Izy. Tsarovy fa Izy irery ihany no manamarina na manameloka ny olona mifandray Aminy. Ka dia izao, aza maika ny tsara ny namanao. Ny toe-po ifandraisana amin'Andriamanitra ihany koa ry havana dia izao, ny ahaizantsika miaiky fa mpanota isika. Niavaka ny toe-po nentin'ilay mpamory hetra nivavaka tamin'Andriamanitra. Nosokajian'ny Jiosy fa mpanota izy ireo noho ny asa fanaony, mpamory hetra, mangalatra sady miray saina amin'ny mpanjanatany romana. Tsy nanafina ny maha mpanota azy tokoa izy rehefa nivavaka tamin'Andriamanitra. Mpanota miaiky fa diso ka mangataka famindram-pon'Andriamanitra. Nankasitraka ny toe-pony tokoa Jesoa Kristy. Azo ny valim-bavaka avy tamin'Andriamanitra. Ny fanekena fa mpanota, ny fanetren-tena no ahitana ny famindram-pon'Andriamanitra. Zava-dehibe izany ry havana. Ahazoana indray mivavaka amin'Andriamanitra ny toe-po ifandraisana amin'Andriamanitra. Diniho izany, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny toe-po ifandraisana aminao Andriamanitra, ka mitandrina ny amin'ny fanamarinan-tena sy fahaizana miaiky fa mpanota. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana, tohano ny asa fitsaboana, ampirezinao izay azonao manjo ary vonjeo ireo marefo zokiolona ary sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana, ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifona mba amin'ny fisaorana. No entinao manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.